Natura Radio manolotra ho anao. Sombin'ny aina. Tantara nosoratan-dRatsimandresy Jean Honoré François na Ramasy. Tontosain'i Tsiky Fiononana. Ho velomin'i Fiffi, Sylvia Randrianatoandro, Fetra Sarobidy ary Christophe Rabearimanana. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika, Mamihasina. Ndao mandrosoa akia ry Vony a! Ato no misy anay. Tonga dia mipetrapetraha e! Aza mihafahafa izany. Ndraso fa hiantso an'i Neny vetivety aho. Neny a! Neny ô! Aiza ianao e? Ahoana e? Misy vahiny anie isika e! Efa fantatro. Dia ahoana? Misy vahiny hoa tsika. Izy madame Zolo reniko ry Vony a. Faly mahafantatra tompoko. Izy kosa ny Vony malalako ry Neny a. Efa fantatro. Masiaka anie Neny izany e. Hum, masiaka angaha. Vahiny anie izy e. Dia toa izao sahady ve ny fihetsikao aminy? Raha ny anambitamby kosa aloha tsisy a. Tsy midika ho fanambatambazana anie ny fifanajana e. Tsy efa fantatrao moa fa zany ny toetrako ka inona indray? Andraso kely aloha ary aho haka zava-pisotro ho anao fa mafana loatra izany andro izany. Aza misahirana ianao feno aoka izao. Tsy misahirana mihitsy aho ka. Zavatra misy ato an-trano ato ihany anie izany fa tsy hoe vao vidiana e. Ilay olona efa mandà mbola terena ihany. F'inona mihitsy no tianao hatongavana e? Mahakamo be ilay ataonao. Fa maninona no tezeranao? Tsy mety tsinona ny ataonao ka! Fa ny ataonao mba mety? Fa inona anefa ny heloka amin'ny fiarahana aminy? Hum. Aleo aho handeha ry Feno a! Ohatry ny hoe ny fahatongavako no mampifamaly anareo mianaka. Tsy mahazo mandeha izany ianao e! Tsy azy irery akory ny trano. Oay lety e! Fa toa ianao indray no mandidy ahy amin'ny fananako? Asehoy ary hoe raha marina fa misoratra aminao ny trano. Tsy nampoiziko ianao mihitsy no nahavita toy izao amiko ry le Fenondoza ity. Ianao izay nentiko folo volana takibo, niankinako rindrina irery. Rehefa tsy hanaiky ny olona atolotra hiaraka amiko aho izany dia tsy hanaiky mihitsy ianao. Eny e, tsy efa tanterahanao moa izao ny sitraponao. Aza mifanome lagy tsika ry Neny a! Tsy rarahako rangaha, izay fikanao eo dia fikanao. Tsy mahajanona eto koa fa eo ianao sy ny olon-tianao dia izay ataonareo eo. Mandehana! Tena miala tsiny be dia be ary feno fa ny fahatongavako no nampikorontana anareo mianaka. Tsy misy avy aminao mihitsy ireny ry Vony a! Ny anay mihitsy iny no misimisy toetra izay indraindray. Toa ny tongo-bakivaky izy ity ry Vony ka sady marary no mahamenatra. Aza taitra ianao fa ireny ny toetran-dreniko. Dia handeha ho aiza izany izy iny? Makao amin'ilay namana eo andrefanao iny fa tsy mandeha lavitra ka. Atero amin'izay ary feno ka. Aiza kosa ianao no dia handeha sahady e? Tsy aleo ve rehefa avy misakafo atoandro? Ko raha tsy inona ko. Tadiavina ho bedy aty angaha? Ataovy ary reto dia aleo aloha mba mijerijery tanàna e! Sa ahoana? Fa tsy ela an! Eny re ry anjeliko a! F'inona izany resaka tian'i Neny atao amiko izany fa maika handeha anie aho e! Tsy dia resaka be akory ka, fa miala tsiny dia mialoha aloha fa somary nandray kely Neny a! Ianao moa vinany tsy mandray kely e! Sady raha izany koa moa no izy tsy aleo ahemotra amin'ny fotoana manaraka izany resaka izany e! Sao mantsy hifandiso eto indray. Aa, aleo izao dia izao mihitsy. Ka ento ary ny teninao e! Izao aloha sombinaiko a! Mifona tamin'ny fihetsika nataoko taminao sy Vony ireny. Aza matahotra elah fa ho raisiko amin'ny fomba manara-penitra izy rehefa tonga aty amin'ny manaraka. Fa maninona anefa raha ity fisotroanao ity ny ajanona e? Hitako fa io mihitsy no mampanaotao foana anao. Alao daholo ireo karazan-toaka isan-karazany manaingo ny bayou anao ireo. Izay angamba ny analanao amin'io. Dray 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 aza miditra amin'izany ianao fa tsy kle a! Ny hanampy an'ireo ary no tokony hatao mba ho ravaky ny ato an-trano. Sady tsy hitako ange izay heloka ireo e! Sady inona koa no arosontsika raha tadiavin'ny lafoanana ireo? Isika ange matetika misy vahiny e! Tsy voatery ho zava-pisotro misy alikaola foana anie ny arosontsika ho an'ny vahiny e! Aleo aloha hivalona le resa-toaka fa zao. Voarain'lah tsara ve le resako teo? Dia ho hitantsika eo izany ko! Fa firy volana tokoa moa izao ny kibon'izy iny? Tsy efa dimy volana teo eo tokoa izay niarahanareo? Efa-bolana. Fa ahoana aloha ny hamantaran'i Neny hoe bevoky vony e? Oadray mpampivelona ange lesy ny asako e! Laingako izany fa mba eritreritro fotsiny iny e! Ny anareo tanora amin'izao fotoana mantsy an, tsy maintsy ny kibo foana no lasa lohan'ny raharaha. Vao mitsaika izy ry Neny a! Tokony mba harahin'i Neny maso akaiky marina anie ny fahasalaman'izy iny e! Indrindra fa ny zaza ao an-kibony. Aza matahotra elah! Ny an'ny olona aza karakaraina, maika ve fa ny an'ny tena? Dia ato an-trano izany Neny manao an'izay fanaraha-maso izay e? Aa, aleo entiko any amin'ny hopitaly mihitsy ka! Ampahafantariko an'ireo namako ao izy an, dia any koa mba misy fitaovana tsara. Ary maninona moa raha antsoiko ho avy aty izy izao e? Sady efa manana finday foza kely izay izy any. Inona ny olana? Pas de problème! Andraso ary e! Allô? Feno ihany vony a! Afaka mandalo aty an-trano ve ianao izao dia izao? Fa misy inona e? Tsy misy inona fa tongava aty fotsiny e! Izao dia izao ve? Eny hoa! Ao angaha mamanao? Ka neny mihitsy anie no niteny tamiko hoe antsoy vony e! Mandehana taxi fa tonga aty alohako ny frais. Zany an? Fa ahoana koa ary izany? Tongava moa ry vony a! Zany hoa! Eny ary e! Nanaiky ve? Tena raiki-dolo mihitsy ilay zanak'olona iny tamin'ny nanaovan'i Neny azy. Sady mety hiara-hiakatra koa izay mianaka. Aleo mba soloiny ireny akanjony ireny fa aizany dia tsy mba hisolosolo mihitsy. Fa ahoana kosa moa ny ahafantaran'i Neny fa tsy misolo mihitsy ireny anaovany ireny? Na izany aza aleo izy hividianana re a! Raha mba hividy an'izany ihany ry Neny dia aleo mba mitovitovy amin'ireny efa eny an-kodiny ireny ihany fa ny toy ireny ihany no manendrika azy a! Hum, mba hafa fitiavana koa raha ianao ity ka! Mino nefa aho fa tsy ho afaka hiaraka amin'i Neny handeha ho amin'izany izy raha ny androany. Fa ahoana? Sûr aho fa eo am-pivarotana izy amin'izao. Izay izany ko! Ary f'angaha moa ianao dia tsy mba mieritreritry ny hampihaingohaingo azy iny mihitsy e? Misy fotoanany avokoa ny zava-drehetra re ry Neny a! Manaraka izany koa dia izao, ahoana marina ny momba anareo ireto? Ny momba anay ahoana moa no tian'i Neny anontaniana? Tsy efa bevoka anao moa iny zanak'olona iny ka hoe ahoana amin'ny ahoana? Efa impiry ambarako amin'i Neny foana koa moa? Tsy mbola izao izany hoa! Dia hanaiky an'izany ve ireo ray aman-dreniny hoy ianao? Fa angaha kosa moa za handany tsy hanaovana raharaha e! Fa miandry kely fotsiny hoa mantsy ianao. Sady mila fanomanana milamina koa ne zany fa tsy vitan'ny hakamehana akory e! Na izany aza, aza mandrimandry manana aretina, ny fotoana mandeha rahateo. Fa inona marina zao ry neny ny dingana tokony ho ataoko? Ianao io ve aloha mba efa niseho tamin'ireo ray aman-dreniny? Ka ny reniny koa aza anie ry neny ka tsy mankasitraka ny hanambadiany vony e! Hum! Njay ary ny anao fa hanomboka sahady. Tsy dia maharototra ahy aloha ny amin'izany e! Raha hoe izaho no nandà tsy nety hanambady an'i Vony amin'izao izy bevokaka izao dia manan-jo izy na hitory aza. Fa eken'i Neny ve aloha ny iarahanay mipetraka raha ohatra ka e? Raha ohatra ka ahoana? Vony moa efa iny bevoka iny. Ataoko ahoana moa ny hanery azy raha sanatria ka roahan-dreniny izy? Voatery aho tsy maintsy hampiantrano azy. Sady olona sahirana anie ry neny ireny e. Ho aiza izy raha izany tokoa no miseho? Za ve adala aminao e! Fantatro ny tokony hataoko. Ny tena mampiasa ny saiko koa anie ry neny dia izao e. Momba ireto zandriny kely anankiroa mbola adidiny. Tsy mbola voaresako an'i Neny fa efa kamboty ray mantsy izy iny. Hay! Niangaviako amin'i Neny fotsiny raha sanatria ka hisy ihany izay tsy maintsy iarahany mitoetra amintsika mianaka izay dia aoka Neny mba hi-comprendre azy. Tsy tokony ho adidiny intsony kosa anie ireo zandriny rehefa manambady e! Marina izay an'i Neny izay saingy eo ihany ilay maha olona. Mba mifampitsinjo e! Ny ahy aloha dia izay havitan'ny raharahanareo ihany no mahamaika ahy. Ny ankoatr'izay dia aferanao. Ze ataonao any. Raha ny hevitro izao dia ny hiaka iray amin'ireo zandriny roalahy mba hampihena ny charge an-dreniny. Raha toa ka manaiky ny hivadiana ihany ilay reniny. Efa fandraisana anjara goavana ange izany raisinao izany e! Aleo aloha handeha vetivety amin'izay ry Neny a! Raha vao no tonga aloha akeo dia mba hafaro kely izy ry Neny a! Vetivety hono izy hoe. Ok basy. Manao ahoana Maman Feno? Manao ahoana akia Vony a? Tsy ao angaha Feno? Nisy nalehany vetivety monja fa mandrosoa e! Izy mantsy nanafatra hoe mandehana taxi dia aty vao omena ny frais nefa izy ary tsy ato akory. Hay, marina tokoa izany. Izay izany no andrasan'io taxi io eo ivelany io e? Ie. Efa nanafatra tokoa ankizy fa za mihitsy no tsy ao tsara. Hay. Andraso vetivety ary aloha e! Hum, ity ary e! Asaivo amerenana ity 20 alina ity. Ndreto ary ny famerim-bola e! Mandrosoa ary aty an-trano retsy a! Misaotra! Tena tsy mampino ahy mihitsy ny fiovan'ilay ramatoa ity tampoka teo marina an! Ie, ka inona ny vaovao? Manahoana daholo nareo any? Tsy misy vaovao mama Feno a! Mamanay no tsy salama ao, nasiany tazo efa ho telo andro izay. Eh, mahamely mihitsy izao ny tazo akia! Amin'ilay fivadibadiky ny toetr'andro angamba mahatonga an'izay. Tsy mivarotra izany ianao io? Mivarotra ka! Avy any an-tsena anie izaho io e! Dia iza izany no miandry ny tsenan-driako ao? Ilay vehivavy mpiara-mivarotra eo akaikiko eo izao mba nindramiko jerijery azy eo. Izay koa no tsy hijanonako ela be aty, feno anefa ity tsy ato akory. Tsy mijanona ela an'izany iny e! Na iza aza anie efa maika ny hahita anao e! Ny feno ve mahagaga tsony e! Raha azoko tsara izany dia tsy ho afaka ny hiaraka amiko ianao io androany?